Mbola faly miarahaba antsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo ny tenako. Mialohan'ny hijoroako vavolombelona eto dia hiara-hivavaka isika tompoko. Raiko malala izay any an-danitra ô, mbola misaotra sy midera, mankalaza ary manome voninahitry ny anaranao aho Jesosy. Ny amin'ny mbola ahafahako mijoro vavolombelonao eto Tompo malala, manambara ny fahavelomanao, manambara ny fahalebiazanao. Jesosy malala ô, Ianao no hanendry ny lelako Tompo malala ô, hilaza ny zavatra rehetra izay nataonao tamiko Jesosy ô, dia ny voninahitra rehetra dia ho Anao irery ihany. Misaotra indrindra Tompo malala ô. Aleloia. Amen. Mialoha ny hijoroako vavolombelona dia vakintsika ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny Salamo. Salamo faha 121. Salamo faha 121 dia ny andininy fahavalo. Vakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Hiaro anao ny Tompo na mivoaka ny trano ianao na miditra hatramin'izao ka ho mandrakizay. Amen. Araka izany tenin'ny Tompo izany dia manambara izany fa isika izany dia arovan'ny Tompo na mivoaka na miditra ny trano, mazava ny tenin'ny Tompo eto izany. Ka hatramin'izao ka ho mandrakizay hozy izy nataony. Isika izany rehefa mivoaka ny trano dia eo ny tanan'Andriamanitra miaro antsika. Eo ny anjeliny miaro antsika tsirairay avy. Tsika izany rehefa mivoaka ny trano mila mametraka ny fiainantsika, mametraka ny programantsika eo am-pelatanan'ny Tompo. Tsy ho hazavaiko lava be ny tenin'Andriamanitra fa hiditra ao anatin'ny fijoroana vavolombelona fohy aho. Androany izany rehefa andeha hiaraka amin'ny zanako vavy ahako andeha hiantsena. Ndeha hiantsena izahay dia niresaka hoe andao isika andeha tongotra fa tsy andeha fiara izany. Andeha tongotra isika fa tsy andeha fiara. Dia rehefa nandeha tongotra izay mianaka dia tonga lavidavitra sady tonga tany amin'ny toerana izay nandehananay izany. Dia rehefa vita ny tsena dia nandeha niverina izahay dia nandeha tongotra ihany izahay mianaka niverina. Rehefa niverina izahay dia efa izany hoe tsy tena mbola akaiky fa efa manakaikikaiky ny trano ny tranonay izany. Dia rehefa nisy fiara be anankiray, nisy fiara be anankiray mpitondra fako io fiara io izany, camion ireny izany izy io. Dia rehefa ni-depasser anay izy izany, ni-depasser anay mianaka ilay fiara, dia izahay mianaka irery izany no nandeha tamin'ilay lalana izany. Dia ni-depasser anay ilay fiara be camion io izany. Rehefa ni-depasser anay izy an, tena juste hoe tena tena hoe nandeha aloha kelinay fotsiny izany izy an, dia nipitika ilay pneu ana fiara iny izany, nipitika ilay izy izany niala. Dia raha amin'ny maha olombelona mijery izany an, ohatran'ny hoe raha nifanandrify anay ilay izy an, dia tena voa, voa mihitsy ny iray aminay mianaka satria tena amin'ny lalana nandehananay mihitsy an, izahay mianaka amin'ny gauche dia ilay pneu nipitika avy amin'ny à gauche ihany koa izany ilay pneu nipitika dia naka sisiny ilay fiara avy eo tonga dia ohatran'ny hoe nandeha ilay fiara naka sisiny dia nidona tamina ohatran'ny hoe tamboho tany ireny izany fa tsy tamboho an'olona fa tamboho tany izany. Dia avy eo ilay mpamily izany nivoaka avy tao, zareo aloha izany tsy nisy naratra fa ilay pneu tena ilay pneu ngeza be ireny izany nikididia be mipitika arak'izay hoe mipitika izay izany dia nipitika, nipitika izy fa nandeha talohanay. Dia Hozy izy le mpamily amin'izay rehefa nivoaka avy teo hoe tena nahay za hozy izy fa tsy voa le zaza hozy izy zany nataony dia zahay mianaka moa nifampijery dia tonga dia efa fantatray hoe ny Tompo no miaro anay zany, tena efa fantatray avy hatrany hoe ny Tompo no niaro anay ary efa nalefany tena hoe nandeha ni-depasse kely anay mihitsy le izy dia tany no nipitika le le pneu zany. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Isika izany rehefa mivoaka ny trano, tsara foana antsika mametraka ny diantsika eo am-pelatanan'ny Tompo satria ny fahavalo dia tsy faly amintsika izany, mitady izay ho arapany hozy izy ny tenin'Andriamanitra. Ka tsika mila mitandrina foana izany, mila mametraka ny fiainana, mila mametraka ny dia na ho aiza na ho aiza ianao dia tazomy foana ny tenin'Andriamanitra hoe hiaro anao ny Tompo a, na mivoaka ny trano ianao na miditra ny trano, marina amin'ny teniny Jesosy a, matoky amin'ny teniny Izy, voninahitra ho Azy irery ihany, Amen.